pejin'ny politika kosa indray ny RMDM dia efa nilaza ny fahavononany anotrona ny antokotima izay anatanteraka Congrès National ny voalohan'ny volana Jolay ho avy izao izany hoe ny sabotsy ho avy izao ny Congrès ny antokotima moa izay ho tanterana eny amin'ny Magro Tanjombato fanadiadiny vola ravo avy sy tsirako tarson ny amin'ny volana Jolay aloha dia Congrès National ny ataony antoko tiko Madagasikara izay antoko seniorny to Madagasikara ihany koa izay mpikambana ao anatin'ny RMDM izay atao fa voalohan'ny volana Jolay so dia nahazo fanasana izahay ao anatin'ny RMDM ity ny fanasana nomeny antoko tiko Madagasikara anay dia ho avy izahay hanotrona sy hanatanteraka zany fanasana zany takazo zany ny fanasana azonay fa ny mpitondra fanjakana tsy nanasanay amin'ilay tao mahamasina tsy fantako na ny mahagasy anay noho ny tsy nanasananay tsy fantatro fa izahay dia gasy reny gasy vaovao isan'ny handrasan'ny maro ihany koa tamin'n'ity androany ity dia ny fihaonan'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernement sy ny solombavambahoaka izay tokony ho tanterana tamin'n'ity androany ity teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza raha tamin'ny maraina nonokasaina anombohan'izay fihaonana izay dia nihemitra tamin'ny tolakandro teo izany rehefa tonga indray nefa ny tolakandro teo a dia tsy tanteraka izay fihaonana teo amin'ny solombavambahoaka sy ny mpikambana eo anivon'ny gouvernement izay tonga ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernement izay tarihan'ny tsay Christian lehiben'ny gouvernement saingy nalefa nody izy ireo taorian'ny fifampiresana teo amin'ny samy solombavambahoaka satria dia niresaka fanongoanana birao maharitra indray no isan'ny batoerana tao anatin'izay fivoriana izay na dia niteny aza moa ny filohan'ny antenimieram-pirenena Razanamasoa Christine ny maraina fa tsy maintsy totosain'androany izany fihaonana izany dia tsy tanteraka izany fanampanazavana miantony a dia nirimbisa an'le programma anankiray le hoe distitution partiell ny mpikambana ny maharitra ny fasafasy moa dia efa voalazanna ampanjela ny anyvalany tao amin'ny lahadinitra dia tsy maintsy hitatzany akoakanjo jany distitution gouvernement zany a misy antono a tsy maintsy misy fihaonana aloha dia ny tanjona dia ny filaminana ka fitadiavana izay filaminana sy fitonina izay izay no mahatonga ny fitaonandreo a atramosao efa anyny secretaria generaly lay taratasy a fa maso madity fionanany maro misa dia mandamina zany manahoana zany tokokoa ny toy amin'ny fandaharam-potoana toy ny fandaharam-potoana zany dia fasafaso zao mandeha